divisions ohatra zany ny ono azo ny zavatra rehetra mifanapa-kevitra misy foana nareo moa tsy maintsy ny lafy tsara ny jerenareo a dia mety hoe ny mpanao gazety ve misikotra ny lafi ny ratsy foana ny tsara moa efa hita raha teo fa tsara fa miresaka n'izany hoe fitantanana mandalo any amin'ny tadidiko tsara nisy fotoana vola teny amin'ny oniversité nampiteraka olana satria mbola miandry ny filohan'ny tetezamita eto a ohatra metritra hoe tsika mitantana firenena fa tsy orinasa privé tsy miankina akory ka hoe ny zavatra rehetrarehetra mihetsika dia tsy maintsy mandalo amin'ny filoham-pirenena mahatonga an'ilay fantaniko dia zao tamin'ny andro teo aloha mialatsiny fa zay ilay ataoko hoe tsy maintsy manao fanoharana ianao ahitana hoe mety tsara sa mety ratsy tamin'ny andro teo aloha koa tsika dia nanana n'izany olan'izany hoe ambotsiroatra daholo no mitantana ny volam-panjakana raha ohatra ve tsy atokisana ilay ministra fa mety hoe manodikodim-bola na manao izay tsy mety tsy asorina fotsiny fa maninona ny hoe ianao dia mijanona eo a fa ny vola za ihany no mitantana azy fitantanana firenena ve zany tsy misy zavatra efa rafitra mipetraka ny amin'ny fanaraha-maso ny volam-panjakana fa tsy hanahirana be ministera roa amin'ny telopolo ny andry ny filohan'ny asa te daholy ary raha zany ny ataony efa firenena ho any tantana ohatra ny sarotra mieritreritra hoe any Etats-Unis ny vola rehetrehetra tsy maintsy sony avy ny Barack Obama tsy mitovy la contexte any Etats-Unis satria amintsika ary zay ny zavatra hoe tokony mbola apetraka eto amin'ny firenena na eo amin'ny fitantanana ny système de contrôle leto a tokony ho apetraka ary lazaiko anao ohatra zany any mahatonga an'ireny hoe volamena mivoaka fotsiny eto amintsika ny mandeha any ianao sendra nandeha nakany atuléara tonga tamin'ny avion privé moa zany avion kely iny a dia misy avion na olona hafa mpandrara thailandais a tao tuléara koa dia mba nanao recoupement zay hoe izy oloha dia hoe mpandrara momba ny resaka rabato dia rehefa avy eo a tuléara izy satria jet ngeza be a tonga dia misidina dia makany a thailande zany hoe tsy misy ny contrôle tsy misy ny fijerena ny zavatra hoentina nefa mety vatsoa volamena amina klao maromaro a no hoentiny voaka fotsiny amin'ny firenena zao ny zavatra tiako lazaina mikasika an'ilay hoe tetibolam-panjakana teo zay ne ny teneniko anareo hoe raha ohatra ka contraire zao ny teneniko hoe fa maninona ary ny tsy verifiena raha ohatra ka mbola lany la 250 million de dollars dia amin'ny médecine ndray tsika hoe fa maninona ary tsy miverifiena fa zany ve président dia tsy afaka miverifiena zay zany ny zavatra anankiray fa ny zavatra tena misy afaka lazaiko atsika dia zao kosa ny ezaka napetraka ary tokony ho apetraka mamaly an'la teninao tao amin'ny tomsenito a dia ary hodiniana hodiniana akaiky zay ny hoe ametraka commissaire au compte ametraka olona avy any amin'ny ministèra mihitsy a mamoaka an'la vola hitanao mitsika zany ny misoroka ny zavatra rehetrarehetra zay mety ho avy fa tsy hoe le izy tsy hoe miankina ny ambotsiroatra akory fa zay le hoe fianarana ny zavatra rehetrarehetra ary tokony ho apetraka satria tsy ilain'ny vahoaka ne zany gabiraraka zany zay ny zavatra ny divantsika hoe aloha tsy ilaina ntsony zany gabiraraka zany tsy ilaina ntsony ny fandanipoana ny volam-panjakana satria tsika ihany amin'nyteny hoe le vahoaka mijaly fa le tatana miglabina zao tsika miteny zao contraire an'izay ny zavatra mitranga za tsy miteny hoe tena zao zavatra mitrangy zao a zao fitantanany zao a no tena paradisa na hoe tena hoe lafatra indrindra fa kosa tao anatin'izay fotoana foy roa taona ny tantanan'izay a dia azoko lazaina hoe betsaka ny ezaka natao a mba tsisiny gabiraraka eo amin'ny fitantanam-bola mpanjakana ya na tena question de fond ty andray matoa président makasika an'izay resaka izay ny fitondram-panjakana ny firenena dia mizara pouvoira maromaro législatifa exécutifa judiciaire fa ao anatin'ny exécutifa dia misy koa ny système na contrôle ny resahanao teo amin'ny mahandro rajoel mpanao politika anao izay mitantana firenena amin'izao fotoana izao dia tena ny foto-kevitra ao a mety aminao ve hoe plus de 200 million d'ariary a dia zany manaosiny azy sy ny premier ministre sa tokony isy rafitra tena mazavy atao amin'ny firenena amin'ny fitantanana ny volam-panjakana hoe misy système de contrôle araka ny lazainao teo a ahafahana manara-maso a zany fandanim-bola rehetra zany fa tsy ianao sady président nefa parlement etsy ny misy a ny comptable ianao a inona fotsiny zany ny ataon'lay parlement amin'izao fotoana izao sa dia figurant fotsiny amin'izao fitondrana tetezamitatra zareo
misy zavatra maro ho fanarenana amin'ny firenena tokony ho apetrantsika ao anatin'ny fitantanana amin'ny akapobeany tokony ho apetraka ny rafitra ny système de contrôle ary amekohatra ray ihany tsika ohatra hoe taminanao an'ireny hôpitaly ireny ohatra satria misy vola be dehibe ao mbola tsy voaloha tamin'ny asa natao teo aloha nanao an'la fanamboarana na misy SB de kelikely maromaro a natao teto amin'ny firenena de rehefa anjerevana izy ireo a de tena gaga ianao satria rehefa tena rahana lay izy mampivory ny mpandraraha mihitsy satria arabe maso ny zavatra atao a ny ministra ny concerné anakiroso ny tenako a de tena mangataka mihitsy hoe tena vidin'la le asa no atao de rehefa mijery ianao a de ny asa anaovana an'ireny hôpitaly ireny a eo amin'ny 1,200,000 ariary ny metatra toradroa zay zany ny vidiny fa rehefa mijery ny asa natao ianao tamin'la vola mbola tsy voaloha satria be dehibe nomenomenina amin'izany nyvoaka gazety mihitsy ary tsindraindray satria misy association maromaro zareo no manao an'io a de any amin'ny 2,800,000 ariary ka hatramin'ny eo amin'ny 2,300,000 eo hitanao fa double ny vidiny ary amin'ny zavatra hafa azy ary zay mihitsy moa ny mahasosotra amin'ity ary zany zavatra ny tena jizakako mihitsy a de ny hoe ny fandrobana ny volam-panjakana zay zany zavatra tsy tokony ho atao mihitsy a na ny fanararotana ny volam-panjakana satria de tena misimihitsy ny zavatra ohatra hoe zavatra 10,000 de amidy 100,000 misy zany any amin'ireny ministera rehetrarehetra ireny fa efa nisy ezaka ary efa nisy balise contrôle zay moa de nataon'ny ministra ny finance mikasika an'izay zavatra rehetrarehetray ohatraray ny mavoatsika koa amin'ny ery madagasikara moa zany amin'izaotsika amin'ny teny zao raha ny fahafantarako azy andriamatoa président a misy ny direction générale ny contrôle des dépenses engagées zay manaramaso indrindraindrindra zay hoe contrôle engagé zay a fa zay moa le nyteneniko teo hoe tokony ho jerena angamba ny any amin'ny rafitra rehetrehetra fanontaniana ny arahana napetraka teo fa fanontaniako anankiray mbola mikasika resa-bola ihany miverina any amin'ny CENI a andriamatoa président a misy resaka be dabe mikasika ny CENI hoe mandray karama be ono ireo olona ao amin'ny CENI ao ireo ary isany nisy olona mihitsy nampametraka anahy zay fanontaniana zay hoe mba anontanio kely hoe otrinona marina ny raisin'ny CENI ary eo a faharoa manarakarak'izay le fahaleovantena ny CENI mifandraika amin'izay resa zay raha mandray vola be tokoa izy anontaninanao eto androany hoe otrinona le vola raisiny a miantoka ny fahaleovantenany ve zay raha mipiasa mpanjakana manko de ohatra hoe mipiasa ny doanina meo karama be ony amin'izay tsy manao kolikoly fa hoe ny CENI ve rehefa miana karama be de hoe amin'izay manao fifidianana madio sa amin'izay manao fifidianana mety amin'la mpitondra manome karama be azy ny zavatra raha mikasika ny CENI aloha ny hoe karama be a za mihino tsy hoe sarotra amiko ny teny hoe zao ny karaman'ny olona tsy mety zany fa karama araka ny tokony ho izy hoe amin'ny sarotra amiko no miteny ao fa tsy mahatratra an'izany 40,000,000 zany fa zao a ny zavatra tiako lazaina aminareo mikasika ny CENI io a tsy izahay na ny tenako na ny antoko politika mpiaraka amiko a tsy manana eritreritra mihitsy hoe angalabado zany amin'ny fifidianana zay tena teneniko tsy fomba tsy nataonay zany ary tsy ainainy manao an'izany satria tamin'izany latsaka be ny tanàna ny anareo nafantatra tsara fa ny kandidany filoa teo aloha no fanandrana tamiko teo teto Antananarivo a fa tsy nangalabato ary tsy afaka nangalabato koa izy fa de resy ary za miteny hoe tsisy alabato zany tamin'iny na de tao ary ny eritreritra tsisy ary sarotra be a no manao an'izany ny CENI a de eto a no miteny ary tiako lazaina amintsika rehetrarehetra hoe reo mpikambanao amin'ny CENI ireo any olona mpikambana rehefa voasoratra hoe reto avy mpikambanao amin'ny CENI de fantatsika tsara mihitsy hoe ny magistrat de nalaina ary mivoaka nao manjery mihitsy hoe nanao fifidianana mihitsy amin'ny magistrat hoe iza no isolo atsika isolo tenatsika any amin'ny CENI de nisy fifidianana
ني فيفاني بيا سبايفانا أراك نتوك نويزا إتون فيرنين. نزافتا إيتا نيفانيا عندي ما توفلو أني أشتي دي تامنين ريفيراندوم مينيا نسفيتك أسكوا فيرنا عندي ما دين ريو إن ليزا نتون سينيزي ما بسيوي مرونا ما كايزار ريت سيني ريت أريم زوفتون زو أتو تكيوي ما نومانا فيفتيانا نسيكا مانين نانوين نامايك نانوكا تان لي كوفيرنمو وي نتو ساتي فولازا ني فوي دو روت دي وين إلارجيسمون ده سانا مبان سينيتس نتاو نيفا اللي سيني يو نيفا سينا روم كارا كارا ساد الليست إلكتورال لما إنا راسكافانا لو دي مبيتك اللي انكلوزيفيتي سني كونسنسواليتي سن ريتا ريتا دي يون ريوي ناريو فام تاندات ناريو مزين ميراكام كارا كارا ني ليس بيفتيان نزاتي آن نيافانا مانغالا بات فولوان دين